Finoana iray arahan'ny ankamaroan'ny Malagasy ny finoana silamo. Soa toavina arahan'izany finoana silamo izany sy tarigetrany ny firaisankina. Nandritra ny kabarin'ny filohan'ny fikambanana Zanakavaratra androany nandritra ny fankalazana ny Idy lehibe dia mangataka amin'ny fitondram-panjakana izy ireo mba hasiana mpino silamo iray lahy na vavy ao anatin'ny fanovana ny governemanta manaraka mba tsy hisian'ny fanavakavahana. Izay mba mangataka amin'ireo mpitondra fanjakana, ampitao amin'ny filoham-pirenena sy lehiben'ny governemanta izany. Mba ho fitandrovana ny tarigetra fikambanana Zanakavaratra ny firaisankina amin'ny tsy fisian'ny fanavakavahana na ara-boko na ara-piaviana na ara-pilazanana izany na ara-bolon-koditra izany. Mba ho fitandroana toy ny anakandriamaso ny firaisam-pirenena ary ho fanamasinana ny fahambolen'ny hasina ny firaisam-pirenena. Na nisy resaka mahakasika ny tsy fahandriampahalemana ihany koa ny filohan'ny Zanakavaratra, andraikitry ny rehetra hoy ity farany ny fitandroana izany fa tsy tokony andrasana ny fitondrana irery. Mifameno ny asa ka tokony hifanampy ny rehetra mba hahafahana miaina ao anaty fiarahamonina milamina sy mirindra. Izay dratsy jiolahy na vavy na lahy tokony mifanampy. Miditra amin'ny fokontany, mandeha any amin'ny firaisana, baka mankany amin'ny commune hatramin'ny région ka hatramin'ny faritany, dia ka raha ohatra ka misy fandriampahalemana any amin'ny faritany milamina i Madagasikara. Tsy misy zavatra hovana ary ho sahirana ny zanakatsika, ho sahirana ny havantsika izay ndeha asa, ny mpianatra ndeha asa raha mbola hitohy ity tsy fandriampahalemana ity. Marina fa miezaka hanao izay tokony izy, firenena mahantra tsika, tsy vitan'ny fanjakana irery io fa tsy maintsy mifanome tanana zany atsika. Tahaka ny mpino silamo rehetra maneran-nosy sy manerana izao tontolo izao dia fety fiaraha-misakafo no nanamarihan'ny Zanakavaratra ny fety Eid be na ny fety faharoa lehibe aorian'ny Ramadan na ny Eid al-Adha. Nahitana ireo solontenam-panjakana sivily sy miaramila maro ao anatin'ny finoana samihafa ity lanonana lehibe natao tetsy amin'ny 67 hektara ity.